Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny sabotsy 20 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 21 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina ny mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny mpiombahomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana miatoato, fa avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro, Andrahona misitokotoko, fa avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, fa avy avaratra kosa any amin'ny tapany atsimo amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, mety hisy orana tandrifindrahona vitsy indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona vitsy. Fa avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. Anonjabe na herin'ny ranomasina, avon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Andrahona mitsitokotoko. Fa avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hihena 10 kilometatra isan'ora izany manomboka ny atoandro. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja rehefa midina hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Velanandro. Hanorina tandrifin-drahona mety arahin-kotroka ny alina sy ny vao maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,2 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra indraindray ny anaty oram-baratra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona mety arahin-kotroka ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra indraindray any anaty oram-baratra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Pombaomby. Hanorina tandrifin-drahona eo anelanelan'i Nosy Be sy Analalava. Ho avy atsinanana ny rivotra eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bombaomby ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa amin'ny ankapobeny any an-kafa ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho tonga dimy mpanonja an-dranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.